Ny fanatitra ankasitrahan'Andriamanitra dia ny fanoratena aseho amin'ny asa. Ny fanahy masin'Andriamanitra hitarika antsika mba hahazahoantsika manolotra fanatitra ankasitrahan'Andriamanitra. Amen. Mipetraka isika. Fantanina izay apetraky ny olona amin'ny tenany na koa apetraky ny olona amin'ny olona ny hoe inona moa no antom-pisianao eto amin'ity izao tontolo izao ity? Aninoneto ianao? Aninoneto isika? Aninoneto zaho? Sa fisiana fotsiny nateraky ny kisendrasena, ary noho izany fiainana entin'ny kisendrasena, ary ho avy tsy fantatra. Ny soratra masina dia manome antsika valiny, valiny tsotra nefa valiny mila fahatsoram-po ny hahafahana mandray azy sy miaina azy. Inona no antony nametrahan'Andriamanitra any Adama sy Eva tao amin'ny saha Edena? Dia hoy ny valiteny tsotsotra hoe hiasa sy hitandrina ny saha. Fa saha inona? Saha avy aiza? Ary saha nataon'iza ho amin'inona? Mazava ho azy fa asan'Andriamanitra io saha io. Noarian'Andriamanitra nandritry ny 5 andro sy tapany, izay naharin'ny zavaboary rehetra nanomboka tany amin'ny mazava hatrany amin'ny fampisarahana ny alina sy ny atoandro, ny kintana mamolana hatrany amin'ny zavaboary maniry, dia ny zavamaniry tsara endrika mahafinaritra ny maso, sy ny zavamaniry izay natao fihinana izay mahafinaritra ny tenda. Noarian'Andriamanitra misy antony avokoa ny zavatra rehetra, ary dia napetra ny tao amin'izany zavaboariny izany ny olombelona aninona? Anoy ny asany. Io ny antom-pisintsika. Anoy ny asam-paharian'Andriamanitra, ka tsy hoe ahary intsony, fa aninona? Hiasa, ampitombo ary hikolokolo sy hiaro. Hiasa sy ampitombo ary hanolokolo sy hiaro. Manoy ny asan'Andriamanitra. Rehefa vitan'Andriamanitra ny fahariana izao tontolo izao, dia izao nambaran'ny soratra masina: hitan'Andriamanitra avokoa ny zavatra nataony ary tsara izany. Tsara, asa tsara. Ary inona no andikanany hoe asa tsara? Dia asa mifanaraka amin'ny nikelen'Andriamanitra azy, asa mifanaraka amin'ny sitrapony, asa mifanaraka amin'ny planiny. Izany ny atao hoe asa tsara. Izany lova napetrak'Andriamanitra tamin'ny olombelona izany, hanoho ny asa, dia mipetraka ao anatin'ny lamina mazava tsara. Ny fanoizana ny asan'Andriamanitra dia tsy maintsy ao anatin'ny fieritreretana, ny planina an'Andriamanitra sy ny zavakendre, ny fanahy ny entiny nanao izany, ary indrindra indrindra manaja ny lamina napetrak'Andriamanitra ho amin'izany. Nampisiany ny maraina sy ny alina, ny ariva, nampisiany ny atoandro sy ny alina, mba azahoan'ny olona miasa raha atoandro. Hoy Jesosy Kristy, tsika tsy maintsy miasa raha mbola atoandro.
Hoavy ny alina izay tsy hahafahantsika miasa intsony. Manahoana ny fanajanon'ny olona izany a? Moa ve tena hiasantsika ny ampy? Ary tena ajaintsika arak'izany nanaovan'Andriamanitra azy izany ao amin'ny mazava? Sa kosa anaovantsika zavatra hafa? Ary moa ve antsaintsika ny alina ho fanomezan'Andriamanitra aza hontsika miala sasatra manavao hery? Fa maro ny tsy manaja izany intsony. Ny matory ataona sy ny miasa alina tovoraky fadolo raha hontsika. Ratsy be zany hoe matory ataona, io koa matory ataona, ratsy zany. Nefa taotaon'ny olona ihany, tsy le matory ataona ro resahany eo fa le matory ataona ao amin'ny tena heviny. Ary ahoana zany miasa alina? Ratsy be zany miasa alina, ireny miasa alina ratsy zany. Firisiry anefa ny tsy matory fa miasa. Mainka moa fa ny teknôlôjia amin'izao fotoana izao dia hahafahantsika azo lazaina hoe manitsakitsaka ny alina. Misy ny jiro, tsy misy maizina intsony. Misy ny solosaina, tsy zany moa olona zany, ny ordinateur e mba mainka ny smartphone. Dia afaka mifiampitany olona, mifampiresaka izy na miromaraina ary mbola eo ihany. Adinona ve fotoana atoriana izao? Tsy manaja ny lamina ataon'Andriamanitra ny olona. Dia tonga daholo zao aretina rehetra zao izay aretina ateraky ny korontan'ny fiainana, fiainana tsy mandeha araka ny izy. Fa ohatra ihany zany mba ilazanantsika ny mahazava-dehibe ny lamina napetrak'Andriamanitra. Ndeha hiverenantsika ny teksta. Ny lamina napetrak'Andriamanitra dia ny anoizantsika ny asany ka hanajantsika izany amin'ny fitandremana ny didiny, amin'ny fanarahana ny teniny, amin'ny fikatsahana ny sitrapony sy ny fankatoavana izany. Fa tsy izany ihany fa nahalavo ny razantsika i Adama sy Eva izany dia nyevera ny fahafaka miaina tsisy an'Andriamanitra izy. Nyevera fahafaka mahalala ny tsara sy ny ratsy, tsy mila an'Andriamanitra izy satria efa nihinana ilay voankazo. Tsy afaka manohy ny asan'Andriamanitra isika ratsy ao amintsika ny fanahiny, ratsy manana firaisana aminy, ratsy miara-dalana aminy. Tsy afaka manao izany isika. Kanefa tsy afaka manana fiombonana aminy tsika raha tsy manaja azy, ary indrindra indrindra mahalala azy. Fantatsika ny Andriamanitra, fantatsika ve ny asan'Andriamanitra izay tiany tohizantsika? Fantatsika ve izany sa miasa fotsiny satria saina miasa? Asa azonareo an-tsaina raha toa ka ny mpitandro nandeha hitoroteny fotsiny satria anjara no mitoroteny. Ka dia jereny ny teksta dia adiadiny eo dia lazainy hoe zao ny hevitrio ary dia ampitainy ny mpiangona. Tsy zany ny manao ny asan'Andriamanitra. Fa ny manao ny asan'Andriamanitra dia manambara ny sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny fanahy. Hanika raha tsy miasa tampoko ny fanahin'Andriamanitra dia ho blabla koma ihany ny toroteny. Resaka sikabaly ka tsy mitondra fanavaozana ary tsy manindrona ny fonona. Fa ny asan'Andriamanitra dia mila ny fanatrehan'Andriamanitra, mila ny fiomonana amin'Andriamanitra, ary mila ny fanekena an'Andriamanitra. Zao ary
Raha jerentsika amin'ny tantaran'ny Kaina sy Abela, I Kaina dia mpamboly, I Abela mpiompy. Dia samy nanony asan'Andriamanitra izy satria zava-boarin'Andriamanitra avokoa ireo kolokoloy sy ampitombony ireo. Tena nanatanteraka mihitsy, nanatanteraka izy. Ilay baiko napetraka hiasa sy hitany. Tena nao izany I Kaina sy Abela. Fa inona ny mahasamihafa ny fihetsika I Kaina sy Abela? I Kaina niasa nanoy izy ary efa nanatitra fanatitran'Andriamanitra izy dia veriny fa manao fanatitra ho an'ny quiconque. Dia inona? Dia ny fanatitra nataony koa fanatitra quelconque. Nalainy fotsiny tany aho kako vary kely ato, kako hanina kely ato, kako ondro, io ny fanatitra ho anao. Ny fanatitry Abela kosa dia lazaina fa mivoalohateraka, lay voalohany, lay sarobidy. Manao ana ny fifalian'ny olona rehefa mahita teraka. Lay voalohany teraka. Ary ny matavy. Tsika moa zao tsy tia izany matavy zany tsony a. Zany matavy zany ao amin'ny Baiboly dia lay tena tsara. Zay no hoe lay tena tsara. Io no natolotra I Abela satria nahoana? Satria nankatoaviny Andriamanitra, napetrany tamin'ny toerany Andriamanitra. Izy io nevin'ny zavatra rehetra. Ary fantatry I Abela tsara. Fantatry I Abela tsara ny tontolo misy azy. Mety fantatry I Abela koa nge ny tantaran'ny raisiny ireny. Izy ireo namindrana fo. Izy ireo mbola avelan'Andriamanitra iaina noho ny fahasoavana. Ka dia ny tsara indrindra ny natolony ho an'Andriamanitra. Ny tsara indrindra. Misy manontany foana efa maninona dia misy manao teoria. Satria nindritsina voly fa ny tena tian'Andriamanitra dia ny biby. Tsisy amin'izany aho. Ny fanamarana dia tsotra satria ratsy toetra, ratsy fanahy, ratsy fokaina. Izany nahatonga azy tezy. Ka tao amin'ny fanolorany fanatitra mihitsy izany dia nanjary nipotra koa rehefa nasehon'Andriamanitra hoe tsy dia tena tandrify. Tsy tena tandrify ity zavatra ataonao ity ry Kaina. Tezitra Kaina. Dia nialona ny rama. Manohy ny asan'Andriamanitra. Tsara ny nanaovan'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Tsara ny nanaovany asa ianao. Tsara ny nanaovany ity fiangonana ity. Ary tsara ny nametrahany asa ho tanterahana eto anivon' izao fiangonana izao. FP Matolozy. Tsara. Fa ny fanontaniana, ahoana no entiko manohy izany asan'ny Tompo izany? Ahoana? Movy anaoko toto tahaka ny Kaina ka hanome n'importe quoi satria mihevitra an'Andriamanitra n'importe qui sanatry ny vava. Dia jerentsika ny tantara faharoa mba tsy hodinantsika ho Koritianina faharoa izay fahitantsika ao amin'ny Marika. Inona ny voatantara ao? Olona karazany roa nandeha nanatitra fanatitra. Nanatitra rakitra. Fankasitrahana no heviny hoe rakitra. Fanatom-pankasitrahana. Tonga ilay mpanankarena mandeha dia nanrotsaka be. Ary tonga ilay mahantra miazy kely farantsa kely roa. Le hoe be sy kely eto dia nifandanjan'ilay boatiny rakitra. Le fanatazan-drakitra. Le fanatazan-drakitra zany mahita tena mavesatra izy zany. Fa ny fandanjan'i Jesosy hafa. Hafa ny mazanan'i Jesosy. Hafa ny fanisan'i Jesosy. Dia hozy Jesosy. Marina tokoa fa navesatra be tamin'le fanatazan-drakitra le narotsaka le mpanankarena. Fa maivany. Ary le narotsaka le ramatoa le farantsa roa. Io ny tena mavesatra.
Ka nahoana? Satria Andriamanitra mitsara ny fosiny vo. Satria Andriamanitra mamantatra izay manosika antsika. Ndeha antsika diny tena manomboka amin'ny tenako. Rehefa hanombana ny rakitra androany. Ahoana ange ny atao? Matetika mitady madinika. Mitady madinika atao rakitra. Izay no ataontsika. Ny madinika nomentsika ny tompo. Ratsy ny tena ambony azy. Ndeha ho lazaina amintsika fa tsy teneniny dekonina anareo. Misy manotsaka bokotra ao anatin'ny fantatsahany rakitra io. Bokotra. Ary tsy saina ny centime, un centime, deux centime. Vo mivoaka eto anefa atsy ny kebab. Manahoana ny fanatitra mentsika an'Andriamanitra? Fanatitry Kaina sa fanatitry Abela? Ny testamenta taloha fantatry Andriamanitra tsara fa tsy maintsy mena lalàna enjany reto israelita reto. Ratsy izany reo a tsy andefa mafy atoka. Dia napetra ny fahafolokarena. Inona moa ny fahafolokarena? Ny fahafolokarena dia tsy inona akory fa fomba hitin'Andriamanitra mampianatra ny zanak'Israely ny fomba hitondrahana. Dia zao, io zanak'Israely io manana besoin. Besoin ho anazy. Besoin ho an'ny mpiara-monina aminy. Fa manana besoin koa izy. Besoin ho an'ny fanahy. Besoin ho an'ny vatany, sainy, ny fo. Besoin ho an'ny fanahy. Ary fantatr'Andriamanitra fa besoin ho an'ny fanahy io ho ataondry zalagisitra io. Ka dia nametraka lalana enjana izy dia natao hoe fahafolokarena. Izao ny lôjika ny fahafolokarena. Omeko folo ianao, ny sivy amin'ireo dia hikarakaranao ny tenanao sy ny manodidina anao ary ny mpiara-monina aminao ny olona. Ny ampahafolo ny ihany nangatahako aminao, ny ampahafolo. Kanefa dia izao tsy maintsy ataonao io. Tsy maintsy ataonao io. Tsika tao amin'ny denefa dia nianatra. Inona moa izay le tsy maintsy ataonao izay? Etikany inona amintsika? Etikany adidy. Etika du devoir. Tsy maintsy atao noho ny tahotra voasazy. Dia natao. Ary dia izany nitaizan'Andriamanitra azy. Fa nampianarina kosa tao amin'ny testamenta vaovao ny atao hoe fahasoavana. Dia ho izy Paoly apôstôly ny ampahafolo ny ihany. Ny ampahafolo ny ihany. Izy rehetra atolory ny tenanao, momba ny tenanareo atolory. Izy manontolo. Fa saingy fetsy le olona. Tsika protestante indrindrindra hoa intelligent loatra. Fa ny any rangahy io fahafolony io fa voalohany fanerena ary marina izany. Ny Korintianina faharoa dia milaza tsara mihitsy manome an-tsitrapo ny tian'Andriamanitra tsy tia ny tereny. Ka dia ny foanana ny lalàna ny fahafolokarena. Fa ny fanahany koa ny foanany. Ny antikany ny mpanitsy fivavahana azy dia hoe natsipony niaraka tamin'ny tatin-jaza ny zaza. Ny zaza le nanao maloto izany dia tsy mankarina ny tatin-jaza. Tsika moa tsy mahalala zany couche zany. Il a jeté la couche avec le bébé. Rehefa narina ny lalàna ny amin'ny fahafolokarena dia nahalina koa ny fanahany. Dia ny fanahany iny, ny fanahany hoe io fanomezana omen'Andriamanitra anao io dia natao anompoana azy, anasoavana ny tenanao, ny manodidina anao fa ny fanahy io. Ary dia izany ny nametrahana ny fahafolokarena, ny fanahy, fa tsy ny fanahy ihany fa ny hafa. Ka dia napetraka ny lalàna ny fahafolokarena ho an'ny levita, izany hoe mpikarakara fivavahana rehetra, mpisorona izany, ny mpanao mozika, ny mpanao hira, mikarakara ny fitaovanao am-piangonana, ireny atao hoe levita sy ny mahantra.
De hoe tsika tsy manao fofolokarena intsony fa ny tsika izy rehetrarehetra namonjy ny komite maharitra dia teo ampisakafoanana zay dia ozy izy ilay président ny fiangonana anankiray zay fantatro dolo ny olona atao aminay ozy a fa raha atao aminay atiny mamao fafolokarena dia multiplie par 50 ny budget ny fiangonana raha ny mpiangona atao fiangonanay ny manao fafolokarena multiplie par 50 ny budget ny fiangonana danaka daholo ay na ny ai 50 maka izany tsy omenako izy nefa tsika nge dimira ny androko ny volako ny tenako omeko anao ty ba tsy maintsy manaikitsika ao anatiny sika rehetra fa ny desevoarina an'andriamanitra inona ary ny lesona lesona dia tsotra ary tsy lesona kory azana fa ampatsiarovana fantatra ao ve ny fanomezan'andriamanitra ny fanomezan'andriamanitra dia nanomezany ny zanany ary fantatra ave izy io zanany io tao amin'ny famirapirata tao amin'ny arembe tao amin'ny fiadana tao anatin'ny azo lazaina hoe safinonoka tao anatin' zany io zanak'andriamanitra io ny alany zany ny laozany zany ka dia nahandra tsy nanana zay andriny lohany indraindray aza nony voala zao jesosy nony ary nijaly niaritra ny zavatra rehetra nahafoy ny zavatra rehetra ary nahafoy ny ainy ho amin'iny ho amiko so aminao mba hahatonga ahisy ianao ho sambatra inona anao valiko zany inona anao valiko zany fa natitrikaina anao valiko an'izany taigaposy madinika ary madinika ary mbola takalony ray fa nanay mbola kely zany ary tsy maintsy ny bebahany meny mahamarerefatra anaovana rakitra de mbola alaina ao anatin'ny anandray fa meriny asio tsara ny dekony ary refatra ty a azoko alaina zany ny ariaro fa tsy ary tenenina ny mama be manahoana isika manahoana manao fanatitra isika fa tokony ho fantatsika fa misy ny fanatitra ankasitrahan'andriamanitra ary misy ny fanatitra tsy ankasitrahana nakasitrahany neny abela neny kaina tsy nakasitrahany misaotra an'andriamanitra tsika fa nomeny fanahy zay manindrina ny ao ampotsika ao eritreritra isanjaina eritreritra manahonany no mibaiko atsika ary nandray manosika atsika azy rehefa miresaka ny raharaham-piangonana rehefa miresaka ny asam-piangonana inona ny lozika hitondrantsika azy ao araka ny lamina napetrak'andriamanitra ve raha napetra ny tamitsika tamiko sy taminao ny fanoizana ny asa moa ve zany tokoa sa eritreritra hafa sa eritreritra hafa ry havana misaotra an'andriamanitra sika fa lalina ny fitondrana ka dia asehony raha mamaky tsara ny korintianina faharoa isika asehon'andriamanitra ao ny fahasoavany zay hitondrany antsika ao anangeny lazainda nanaraka tsara sike zay mamafy kely kely nojinjany asa raro sika an-tsaino zany zay mama aiza moa ny amafazantsika ao amin'ny anomezantsika ao an'andriamanitra de ho sika hoe ka zange tsy manana hafafy e tsy manana ay ka le nomeko anao reny aiza antany an'izany aiza ary mety marina tokoa fa tsy manana hafafy ianao satria mety tsy misy mihitsy indrindra am'izao andro sarotro zao sahirana ane dia ahoana ny avarin'ny tenin'andriamanitra izay manome voan'ny mpamafy sy mofoanina no anomesy abe ny voafafinareo ay ay meny fotoanan'ny fifidianana zao amin'nyray volana de ifidy de ny manana carte de azonareo zany ary anisan'ny d'actualité zany hoe
manodikodina volambahoaka. Izany zao. Misy nanodikodina volambahoaka, ampiasain'ny vady nony. Tsy fantatra noho izay marina. Tsy miditra amin'izay tsika fa izany ny ampangana azy. Nanodikodina volambahoaka, abus de biens sociaux. Dratradratra iny izany. Mety misy koa. Vonare izany avy any Madagasikara soa avy any fa tsy aty. Nanodikodina volam-piangonana. Vo tsy ampitapa-bolana akory azy zay. Izany. Ady be any amin'ny tribonaly fa misy nanodikodina ny volam-piangonana. Ary ny volan'Andriamanitra. Lelapitra. Namenentsika mba hipartisipe avantsika amin'ny asa. Aiza. So sanatry ny vava. So sanatry ny vava. Ka ny amin'ny tribonaly ny lanitra. Te hirasure anareo aho. Fa tsy izany no nadinany antsika any amin'ny tribonaly ny lanitra. Tsy fanodikodonana ny volan'Andriamanitra fa ny toe-potsika. Kanefa na dia ao anatin'izany fahasoavana izany ary dia anontany ary te anontany ahy. Ny tompo ary ty anontany ianao ny tompo hoe nataonao taiza nge le volana meko mba hanaovako ny asako ao am-piangonana. Nataonao aiza? Mety olontsika satria ny jeune ihany matetika makatsy amin'ny kebab atsy a tsy dia mahita ny antitra loatra fa samy manana ny kebabany. Samy manana. Ary dia tsy maintsy mieritreritra tsika ao anatin'izany ny fanodikodonana ny volan'Andriamanitra zay nomeny antsika hanaovana ny asa. Fa nametrany fitokisanao amin'izany izaho sy anao isika. Androany isika dia ndeha hijoro ho mpandovany ampela fa tsy mpandovany kay. Ndeha isika hanomotra fanatitra ankasitrahana. Ary ny fanatitra ankasitrahana voalohany ny foko sy ny fonao. Inona ny hevitry rany? Anao ny sitrakao aho ary ny sitrakao rehetra. Rehefa resy lahatro fo io, misokatra ny tanana. Rehefa resy lahatro io fo io, mailaka ny tongotra. Rehefa resy lahatro io fo io, malalaka. Ho amin'ny asan'Andriamanitra ny fiainana manontolo. Atoloro ny tenanareo. Ho fanatitra velona masina sitrak'Andriamanitra dia fanompoana mety ataonareo izany. Ary aza manaraka amin'ny fanaon'izao tontolo izao fa miova ny fanavaozana ny saina hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra dia izay tsara sady ankasitrahana no marina. Ny fanatitra ankasitrahan'Andriamanitra dia fanoratena saingy fanoratena aseho amin'ny asa. Andeha hiasika, andeha hamompon'ny tompo isika. Atoloro ny fonao ary toloro ny fotsika. Fandroany avozokinay atolotro ho an'ny tompo ny foko ary atolotsika ho an'ny tompo ny fotsika iara-mitsangana isika. Ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy lay ti ary ti hatramin'ny farany ny fitiavan'Andriamanitra ray izay nandray antsika tamin'ny fahasoavana ary mbola mandrotsaka fahasoavana tsy tapaka. Ny firaisana ny fanahy maso izay ombonanareo aina sy fanahy amin'ny tompo anoizanareo ny asany amin'ny fanasan'ny fahamarinana. Ho aminareo anie ny fitahian'Andriamanitra ray zanaka ary fanahy maso ahatonga anareo mpanompo mahatoky hatramin'ny fahafatesana. Omeny tompo anareo ny satroboninahitra fiainana mendrika ho amin'ny mpanompo mahatoky. Mahatoky ilay ny antso anareo izy anefa zany. Amen. Petraka isika.